Soa daholo zanagasikara, averina aminareo ilay frein. Miverimberina 1600 ilay izy fa tsy maninona fa averiko hoe inona ilay frein. Jereo tsara, ity izao ilay lohany a, dia ity izao ilay tahony a, dia mahitsy ohatran'izao ialahy. Fa rehefa mipetraka tsisy atao iny ialahy a, dia ao an-trano ao ialahy avy eo a, ataovy mitsangana ilay izy. Atsanganina ialahy izany ilay izy avy eo. Dia jereo ao ambany ao fa misy hoditra manify. Raha ohatra izao ialahy ka hoe eto amin'ny eto dia tarito ohatran'izao ilay izy. Misy hoditra manify ohatran'izay, manify kely izay a, eo ambany eo a, dia iny a ampianarina ena manao mouvement rehefa tsisy atao iny a, dia mipetrapetraka irery ao an-trano ao, dia ataon'ialahy manao mouvement. Iza moa no ahitana ialahy hoe manao sakaletaka ialahy sa manao manodina inona? Ampianarina ialahy manao ohatran'izay ilay izy a, dia jerevo tsara fa afaka mihetsiketsika io lohany io a rehefa tsisy atao iny ialahy. Rehefa miaraka madama anie ialahy avy eo dia hain'ialahy tsara ny manao an'ilay izy rehefa eto amin'ilay tapiny hoe za nge ilaina daholo e, tsy voatery ilay miditra any anatiny any foana izy fa pa, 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 tsy izay foana akory ilay izy a, fa ilay eto amin'ilay tapiny eto ilay lazaiko hoe misy nerf be dia be hoa ao anatiny eo a, 800 eo eo ny total ilay izy. Rehefa ohatra ka hoe hain'ialahy tsara mikitika an'ilay izy a, dia ho hitan'ialahy tsara eo ambony eo fa lasa mivoto ilay izy, voton-drà. Dikan'izay izany a, miakatra tsara mihitsy ny température madama dia mientana tsara izy amin'izay fotoana izay. Ka raha ohatra moa izany ialahy ka tsy haninona tsy haninona hoe iray minitra izany dia tsy mahavita zavatra, fa izay aloha mouvement ataon'ialahy izany a, mba hampihetsipetsika, mba hampihety an'ilay izy a, ilay eto amin'ny rehefa tsisy atao iny ialahy, dia ao an-trano ao ialahy manao an'ilay karazana mouvement. Dia afaka amboarin'ialahy ihany koa io a, atao mihodinkodina. Ilaina ihany koa izay rehefa hoe tafiditra any anatiny any ny latak'ialahy dia ataon'ialahy ahodikodina ilay izy a, ilaina ihany koa izany. Dia rehefa tafiditra any anatiny ihany koa dia tsy afaka hoe tsy voatery hoe atao mijoboka papapapa fa atao aty amin'ilay molony ambony io fotsiny ilay izy a, dia tsy voatery ampidirina daholo fa atao somary anajanonana kely santimetatra kely aty ivelany dia atao miadana moramora na izay itiavan'i madama anazy. Ilaina daholo izany. Ary ialahy koa mila manao kotrana kegel, mba mila manao kotrana kegel ialahy rehefa tsisy atao koa izany ialahy dia alefa twerk, pa, pa, pa. Nga misy mahita ialahy raha ohatra ka manao twerk ao an-trano ao? Eny e, tsy maninona moa izany izay tia lisany, tsy misy olana izany fa tsy voatery hoe hanao twerk fa alefaso ny kotrana kegel, efa be dia be ny kotrana kegel nataoko tany dia miezaka nareo manao an'izay a, dia mba milamina ihany koa. Ary ilay izy tsy vita ilay kotrana kegel ihany koa hoe atao ahoana ilay izy mba tsy ho mora tonga ny hoe prostate. Ny vidéo nataoko eo farany ambony amin'ny page eo a, mijery ny tahan'ny prostate, mijery ny tahan'ny testostérone, manao kotrana kegel, mianatra libido ary mialana ny sigara, toaka sy ny manimba vatana rehetra rehetra, ary eo ihany koa misakafo ara-dalàna, matory ara-dalàna, ny vatana ela isan'andro, ilay zavatra miditra anatin'ny kibo be ato, eritrereto hoe inona iny zavatra niditra iny, mahasoa ve? Raha maharatsy, atsipazo any. Mandany vola isany isan-kerinandro, isaky ny zoma, ohatrinona ny vola lanin'ny lehilahy amin'ny revirevy miaraka amin'ny bandy akama, koa maninona tsy tonga dia atao revirevy miaraka amin'ny vatany, ny vatan'ny lehilahy amboarina, izay mampiadana ny vatan'ny lehilahy amboarina fa aza miandriandry amin'ny bandy akama izany, nga re namelona lehilahy? Mazotoa.